Ao anatin'ny tontolon'ny findramam-bola indray kosa isan'ny manana tolotra miavaka hatrany moa ho an'ireo mpanjifa ao aminy ny banky BFV SG isan'izany moa ny crédit à la consommation soa feno. Nampahafantarina io maraina io moa ny mikasika an'ity tolotra ity. Nahazo vahana ny findramam-bola eny anivon'ny banky tato anatin'ny 3 taona zao. Araka ny vina napetraky ny BFV Société Générale manokana dia mety hitombo 10 hatramin'ny 12 isanjato zany tahampindramam-bola zany amin'ity taona 13 sy 14 ity. Nampahafantariny io maraina tokoa ny mikasika ny tolotra crédit à la consommation soa feno izay nivoaka hatramin'ny 17 aogositra lasa teo. Nisy ny valandresaka ao amin'ny mpanao gazety mikasika izany tolotra findramam-bola zany io maraina io tetsy amin'ny fobe BFV Etsetanina sifana zany ianao dia le client zany afaka mangataka hoe mba ianao 20 isanjato ny saran'ny fikarakarana taratasy. Fanjavana tena lehibe indrindra ho an'ny mpanjifa zany efa ela moa zay nanao hoe intisity soa feno zany efa tamin'ny 2002 ngamba efa nanomboka nanao soa feno zany ny BFV. Dia fantatra fa ny tena andrasan'ny mpanjifa dia zao avo iaingana ny vola zay foana zany hoe tena hoe aingana zany ny fikarakarana taratasy dia aingana dia tonga dia azony ny vola zay tadiavin'ny olona fa ny sarany fikarakarana frais dossier zany mitahany zana vola matetika tsy dia tena jeren'ny olona firy fa ny zava-dehibe amin'ny olona dia hoe rovina no azony io vola io zany ny BFV Société Générale dia tena aingana amin'ny fikarakarana ny taratasy satria arakaraka le montant le vola aloha fa misy mihitsy ny dossier eo tonga dia fa azo ny valiny ok accordé ny dossier anao rehefa izay mitranga ny ampitsony iny dia efa ao anaty compte ny prêt izay nangatahanao fa amin'ny ankapobeny zany dia afaka miteny izay hoe ny fanapahan-kevitra momban'ny fangatahana fampindramam-bola atao aminay dia azo lazaina hoe mivaly farafatarany ao anatin'ny 27 ora. Dia dikan'izay zany ao anatin'ny 27 ora zany dia afaka azony ny volany farafatarany. Fotoana nahafahan'ny BFV SG nampahafantatra ihany koa ireo tolotra misy ao aminy amin'izao fotoana zao toy ny soa feno maika, express ary auto moto. Fa nandritra ty valandresaka ao amin'ny mpanao gazety ty ihany koa no nahafantarina fa hisokatra tsy ho ela ny espace premier ho an'ny orinasa an'ny BFV any Toamasina. Hotokanina tsy ho ela ihany koa ny maso ivoan'ny BFV SG etsy Anosizato.